Aza terena izy, aza terenao ny fony mba hanaiky anao ho malalany, aza terenao ny tananao mba ho tantanany, aza midongy ny ho eo an-tratrany na misisika ny ho eo an-tsandriny. Fa ianao raha tena tiany dia tsy nampijaliany, fa ianao raha tena tiany dia tsy nampitomaniany, fa ianao raha tena tiany dia tsy ho zakany ny mahita ny ranomasonao milatsaka, ianao raha tena tiany dia tsy ho zakany ny mahita anao maratra. Fa ataoko angamba fa efa porofo izao e! Porofo isaintsainanao ny hoe tsy tena tia anao izy, tsy ho anjaranao izy, tsy mendrika anao izy, tsy olona hahasambatra anao izy, ary tsy mendrika ny fahatsoranao ihany koa izy. Ianao raha tena tiany dia tsy nosoloiny, ianao raha tena tiany dia nokolokoloiny, fa adinoy izy fa efa ampy anao izay fampijaliana nataony anao izay. Ampy izay ka ajanony amin'izay ny fisisihana. Manàna ambo fa ianao anie tsy ratsy e! Ka tsy mendrika anao ny hanan-drafy. Ka aoka hitsahatra amin'izay e! Haiko hoe ny lasa tsy ho fanadino fa ny tanjonao ihany koa banjino. Izy ihany efa sambatra fa eo koa ianao mba mitadiava ny hahasambatra anao ary ataovy an-tsaina foana ny hoe tsy misy toa anao.